Ny sitraka fisotroana rano madio ny mponina soafierenana betafo faritra vakinakaratra fanomezana avy amin'ny fikambanana Madagascar Development Fund sy ny mpiaramiombonantoka aminy tonga teny antoerana mitokana izany ny tale jeneralin'ny ONG MDF niaraka tamin'ireo solotena ny fitalaevaparitry ny rano tatitry ny momba izay avy hatrany. Nahazo rano fisotro madio avy amin'ny fikambanana Madagascar Development Fund ny mponina misa 700 eo ao Soaferenana, komunina Tritriva, distrika ny Betafo, faritra Vakinakaratra. Ka ny mpiaramombonantoka amin'ny MDF John Parrott sy Sumelville samy avy any Angletera no namatsy vola ny fodidrafitrasa izay ahitana reservoir fanadiovana sy fitehirizan-drano madio miaty 20 metatra toratelo sy fantsona mirefy maherin'ny 3 kilometatra izay mitondra ny rano any amin'ny pompe fantsakana folo napetraka manerana ny tanàna. Naneho fankasitrahana izao fotodrafitrasa izao ny mponina tamin'ny alalan'ireo solotena nandray ny fitenenana ka nanamafisan'izy ireo ny lanjan'ny fiaramiasa 3P na partenariat public privé. Hiena hoy izy ireo ny tany mety azonaretina avy amin'ireo lavadrano tsy voadio sy ny fotoana lany amin'ny diatongotra mandeha matsaka rano ka afaka hifantoka bebe kokoa amin'ny asa famokarana amin'izay ny mponina. Miarahabanareo aty Soaferenana zany fa afaka fandroahana sarety ho any Andoharano nareo matsaka rano. Rano fisotro madio, fidiovana sy fanadiovana, zay no ataontsika eto. De miarahabanareo aloha na vita soa. Ny ministeran'ny rano a dia mamola vola ny politika hampandrosoana ny sehatry ny rano fisotro madio, fadiovana ary fanadiovana. Misy ny tanjona ao anatin'izany. Anisany ao anatin'izany ny fametrahana fotodrafitrasa toy ny eto anio androany. Ny ONG MDF dia ivitoerana vola mpanoasa soa ho an'ireo olona sahirana marenana Madagasikara. Izy ireo rehefa manao an'izany asany izany dia manao tady vola. Fa tsy misy le vola anaovana izao fotodrafitrasa izao dia tsy ho vitantsika, tsy tafonetsitsika. Dia anisan'ireo mpiaramombonantoka aminay izay name izao famatsiam-bola izao dia misy amin'le soratra hitantsika eo thank you Sumelville. Dia ny anankiray thank you John Parrott. Notokanana ny fahavalon'ny volana mey teo ny fodidrafitrasa natrehan'ireo manam-pahefana eny an-toerana no tarihany taleparitry ny rano avy Vakinakaratra sy ny ben'ny tanàna ary ny tale jeneraly ny MDF.